Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao andron'ny zoma izao. Raha ny zava-misy dia manan-kery hatrany ny filazana noho ny haavona alina onja moa izany na vokatr'ilay alin-drano avy aty atsimo atsinanana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty, mivadika loko mena ny aty amin'ny tendrony atsimo sy ny tapany avaratra atsinanana tamin'ity andro androany ity. Ny rivotra ihany koa dia saika mitovitovy amin'izay, ny lasa menamena indray izany ny aty amin'ny tapany atsimo sy ny aty amin'ny avaratra atsinanana aty, ary vokatr'izay dia iangaviana hatrany ny mpampiasa ranomasina mba hitandrina ary hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana sy ireo tompon'andraikitra eny ifotony izany hisorohana ny loza mety hitranga ao anatin'izay. Ny rivotra moa izany ho an'ny andron'ny rahampitso ihany no tena hiainan'izay, fa manomboka ny alahady maraina kosa dia efa manomboka mihalefy tsikelikely ny rivotra ao anatin'izay. Ny aty an-tanety kosa indray, raha ny sary tamin'ny zanabolana, nanjaka be izany ny rivotra avy any atsimo atsinanana tamin'ity andro androany ity raha ny taty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy aty. Ny andrefana kosa, araka ny hitantsika izao, maina be. Mbola mitohy izay alizay izay raha ny andron'ny rahampitso, fa manomboka ny alahady sy ny alatsinainy dia efa mihalefy tsikelikely, ary vokatr'izay dia ahatsapana fiakarana tsikelikely koa izany ny maripana manomboka ny alahady ho any aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty. Toy izao ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina: dia misy ny orana raha ny amorontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny, mety arahina herika izay ho any amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro, mandrahona kosa ny ilany atsinanan'ny atitany izany, ny ambiny maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray dia mandrahona hatrany ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy, izay mety arahina orana malefaka miatoato ihany ny amorontsiraka, ary arahina herika izay amin'ny ilany atsinanan'ny faritry Sofia. Ny aty amin'ny atitany Melaky sy tapany avaratr'i Menabe ihany koa mandrahona, mety misy tandrifin-drahona ihany ho an'ny takariva. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny rahampitso izay dia manodidididina ny 20, 21 ny ambony indrindra raha ny aty ampovoan-tany. Ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa indray eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 eo izany ny ambony indrindra. Ny any andrefana moa izany tsy dia misy fiovana firy. Ho an'ny andron'ny alahady dia tombanana manomboka misy tsikelikely koa ny andian-javona izany vao maraina raha ny aty amin'ny atitanin'i Madagasikara aty, fa ny aty amin'ny avaratra atsinanana no mbola miaina an'izay rivotra avy any atsimo atsinanana izay, ary mbola misy ny rahona mitsitokotoko ao anatin'izay. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady izay, ny ambany indrindra no mety hahatsapana fidinana kely ho an'ireo faritra misy zavona, fa ny ambony indrindra kosa dia miakatra hatrany amin'ny 26 degré Celsius ny aty afovoan-tany. Ny ilany atsinanana ihany koa manomboka miakatra ny maripana ambony indrindra izany. Ho an'ny andron'ny alatsinainy hamaranantsika azy dia manomboka maina tanteraka aloha ny andro amin'ny ankapobeny raha ny aty amin'ny ilany atsinanana, fa ny orana tandrifindrahona ny aty amin'ny ilany andrefana kosa no manomboka mitoetra ho an'ny takarivan'ny alatsinainy izay. Mahazo an'izay ny faritry Melaky, Bongolava sy ny aty amin'ny faritry ny Vakinakaratra ary Itasy aty izany. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alatsinainy izay dia miakatra hatrany ny maripana, misy hatrany amin'ny 28 raha ny aty ampovoan-tany, 29 kosa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy. Ny mafana indrindra aloha izany aty amin'ny avaratra andrefana hatrany ho an'ny andron'ny alatsinainy izay. Toy izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.